isan'andro mba hiratan'ny masoandro maraina vaovao ny hadirana amintsika sy ianao. Efa hita fa tsy mety intsony ireo zavatra natao, dia aleo mba mihosa manantena an'ilay fiainam-baovao mba mpamiratry ny masoandro eo amin'ny tontolom-piainanao, ka tsy ho very amin'izay lalana rehetra hotiavinao. Ny olona rehetra dia miandrandra an'ilay fiainam-pifaliana mba hitsaharana sy hialana amin'ilay fiainam-pahoriana. Ilay fahoriana mampijaly tsy mba misy fitsaharana, mampihena lalandava izay eo am-pelatanana. Marina fa eo amin'ny fiainana tsy maintsy misy ny tomany, Efa hiala ny mangidy dia hiditra amin'ny mamy avadiko ny pejy. Dia miandrandra fiainana fomba mpilamina ny saina sy izay rehetra mety atao. Mihodinkodina anie ny tany, mihodinkodina anie ny lera. Ny lalam-bola ho lavitra fa za dia mitaveravera. Tsy hitako izay ho ambara, tsy hitako izay pozina, f'izay misy eo aloha tsy maintsy hoe hiafiana. Efa ela aho niandry an'ilay fiainam-baovao, dia ho sambatra tokoa izaho sy ianao, ka tsy ho very amin'izay lalana rehetra le tena fiainana tokoa izany. Efa ela aho niandry an'ilay fiainam-baovao, dia ho sambatra tokoa izaho sy ianao, ka tsy ho very amin'izay lalana rehetra le tena fiainana tokoa Any avo indrindra ny izany. tanjona, iniana sara ny fanantenana tsy maintsy misy satria hisy ny farany fa efa misokatra ny lalana izay hanombohana ilay pejy vaovao amin'ny fiainana tsy nanenenana. Matetika misy ambony ambany ny fiainana, ilaina ny mihemotra indraindray mba hangalana bany, mba hanavaozina ny vita, hanarenana ny very dia hahiratan'ny maso, hanovana fomba fijery. Ny ho avy no banjinina, ny lasa homba ny lasa, ny akama tena nanamarika hanampy sy hanosika mijoro, mandroso mampandroso eo amin'ny fiainana. Mandeha milamina tsy mierikerika tsy asiany lafitarainana. Ny herin-tsaina natao betsaka fa mbola mafimafy ny ady. Firaisankina firaisam-po dia izao dia efa homany sahady. Ny fikirizana mafy ny hahazoana mbola tsy misy fa efa natolotra antsika ny androany sy ny rahampitso. Efa ela aho niandry an'ilay fiainam-baovao, dia ho sambatra tokoa izaho sy ianao, ka tsy ho very amin'izay lalana rehetra aleha, tena fiainana tokoa izany. Efa ela aho niandry an'ilay fiainam-baovao, dia ho sambatra tokoa izaho sy ianao, ka tsy ho very amin'izay lalana rehetra aleha, tena fiainana tokoa izany. Efa ela aho niandry an'ilay fiainam-baovao, dia ho sambatra tokoa izaho sy ianao, ka tsy ho very amin'izay lalana rehetra aleha, tena fiainana tokoa izany. Efa ela aho niandry an'ilay fiainam-baovao, dia ho sambatra tokoa izaho sy ianao, ka tsy ho very amin'izay lalana rehetra aleha, tena fiainana tokoa izany. Daga mihira manolotra ho anao fiainam-baovao yeah. Mba hialana amin'ny ratsy izay tsy mety eto an-tany ka hidirana eo amin'izany tontolo vaovao mahafinaritra. Mahafinaritra, mahafinaritra.